Diambangy. Tantara nosoratan'i Sedera Nantenaina Rabearinala. Hovelomin'i Saholy miaraka amin'i Luc, Christophe Rabearimanana, Solofo José ary Nofy. Mandrindra ara-teknika. Mamy Arivony. Voay Rivo a! Rivo ô! Aiza ianao e? Ary dia efa ela ery ky nareo izany ka! Diary. Ah, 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 Andriamanitra ô! Fa. Mandrosoa mihitsy aloha ianao e! Mandrosoa mihitsy aloha dia mipetrapetraha. Andriamanitra ô! Fa ahoana io fatin'olona misarona lamba eo afovoan-tranonao io indray? Izao re ilay izy ry Diary a! Andriamanitra ô! Izao e! Izao izy akia. Ataoko angamba fa tsy misy hazavaina aminao intsony an! Efa ho fanintelony mantsy izao no nitrangan'izao toe-javatra izao tato amiko. Iny e! Dia ahoana? Inona moa e? Mazava loatra ange ilay marika diam-banga eo amin'ny tendan'ny razana e! Aa! Azonao atao ny mijery azy hoa! Andraso re e! Aa! Nefa matahotra aho ka! Ory! Ka faty efa tsy mihetsika intsony re io e! Aa! Ndry gaigy ô! Ty izy! Dia ahoana indray izao io? Ka io izy efa iarahana mahita io ko! Manaporofo angamba izao zavatra hitan'ny masonao izao a! Aa! Tena leo be aho ry Ivolala a! Marina e! Leo be aho a! Ka ianao aza moa ry Diary leo! Mainka ve fa za izay ianjadiany sy iharany aza a! Eny e! Dia ahoana indray izao ny fomba fisehoan'izy io? Inona moa e? Mazava loatra fa tahaka an'ireo fatiny teo aloha ihany. Izany e? Aha! Za any ambony no matory tsy mahare n'inon'inona mihitsy. Ka rehefa mifoha aho ny maraina dia io e! Ndrekiako. Eto afovoan-tranoko no indro ahitako fatin'olona mivalapatra, efa fotsy hatsatra, tahaka an'ireny tsitsafiny ireny ny ràny, fa tena maina tanteraka mihitsy e! Dia miaraka amin'ireo lavaka kely eo amin'ny tendany ireo izay toy ny diam-boangy. Tena zava-doza ry Vilala a! Fa inona no dikan'izany e? Hum. Andraso indray aloha hikarakarana fanariana azy ity e! Sao dia misy mahatsikaritra eo koa ka izay vao tena loza. Dia ahoana moa izany? Dia tahaka ny efa mahazatra ihany e! Alevintsika ery amin'ilay faritra nandevenantsika ilay faty teo aloha ihany. Ahoana ahoana moa no tianao tenenina fa tsy azoko indray e! Alevina? Alevina hoa! Afenina? Sa ariana? Humm. Aza aloha no manana fotsiny eo re ry Diary fa io ampio aloha hibatan'ity atsy amin'ny fiara atsy ivelany atsy ka. Hay mizaha sady matahotra ihany aho ko. Rehefa ao anaty fiara indray tohizana ny resaka raha mbola manako lazaina ianao e. Eo indray ary o. Rivo a! A? Fa maninona hoa raha lazaintsika amin'ny manam-pahefana izao raharaha izao e? Ahoana? Izany hoa! Ambarantsika amin'ny manam-pahefana izao raharaha izao. Amin'izay mba eo am-pelatanana ny raharaha. Fa ianao ve ry Diary adaladala? Fa maninona? Efa nilaza taminao foana aho hatrizay fa tsy mety ho ahy izany hoe mampandre ny manam-pahefana izany. Fa maninona anefa e? Efa nandinika sy namakafaka tsara tokoa aho tany am-piandohana vao nandray an'izany fanapahan-kevitra izany e. Fa ahoana? Ha! Heverinao angaha fa tsy izaho ihany no azoniny eo amin'ny farany eo raha ohatra ka hoe tsy hitany izay olo-meloka any aoriana any? Amin'izay indray efa tsy nilaza tamin'ny polisy tany amin'ny voalohany tsika ka. Hum! Aoka izao ihany ka. Ka manahy ange aho Rivo e! Fa inona no mampanahy anao e? Hum. Lasa hoa eto ny saiko e! Dia manahy fa sao dia ianao indray ara no faty eto amin'ny farany an! Sady ity zava-mitranga ato an-tranonao ity koa ange ohatran'ny hafahafa e! Dry, fa hafahafa ahoana hozy ianao e? Ka ianao milaza fa. Tsy mahare n'inon'inona amin'ny alina. Nefa fatim-behivavy no hita eo afovoan-tranonao ny maraina. Izany ve tsy mahalasa saina ihany hoe ianao ka? Izay tokoa no mbola mampanontany tena ahy hatramin'izao e. Tsy haiko hoe misy hery inona mihitsy ao ambadik'izany rehetra izany. Hum. Ary hono hoa? Hum? Eritreritra ihany aloha ny ahy ity an. Eto ny teninao e. Hum, maninona indray ary aloha raha any aminay ianao no mipetraka? Sa ahoana? Hipetraka any aminareo? Hum. Amin'izay mba manana sécurité kokoa re ianao e! Sady mba milamina ny tebitebin-tsaiko. Ha! Fa heverinao moa ry Diary fa hanaiky mora foana an'izany ve ny rainao e? Sady tsika koa moa efa vita inona e an? Ka rehefa hazavaina aminy fotsiny ve ny zava-misy dia mbola ho sarotiny ihany izy e? Ah. Haiko mora foana re ny mandresy lahatra azy e. Tsy mety izany hoa marina e! Sady ny tranoko ihany koa ilozako aiza? Hay, dia ahoana ihany ary izany e? Dia inona ny atao? Hum. Tsy misy tsara afa-tsy ny fiezahana mamantatra ny marina ihany ka. Rivo a! Oh? Ka raha ny fahazahoako azy ange amin'izany dia hiady amin'ny herin'ny maizina ianao e! Ah, herin'ny maizina? Hum. Sady izaho ihany koa mieritreritra hoe sao dia mba ao amin'io tranonao io ara no misy avelona. Asa! Matotoa ohatra. Avelo ozy ianao? Matotoa? Asa! Fa ny zavatra mahagaga dia ity e. Inona no hevitra fonosin'ny diam-bangy eo amin'ny tenan'ny razana sy mahamaina azy tanteraka ka? Asa na efa nahita toa an'ireny koa izato ianao? Tany amin'ny fahitalavitra aloha e. Fa eto ange dia tena zavatra mihatra tokoa e. Izany hono. Ary loza mitatao ho an'ny tenako. Fampitahorana ve sa fandrahonana, ankasiparina sa dia hetahetan-dratsy ohatr'izao no dikany e? Mistery. Anjarako ny mamaly an'izany fanontaniana izany rehefa tsy te hanefa koa ny tena e. Tss! Ah! Tsy te hieritreritra an'izany koa aho ka. Sady marary rahateo ny lohako misaina azy. Etsy ary e. Etsy ho fihiniko izany malalako izany. Ianao fotsiny ry Diary no mampalahelo ahy an. Fa raha ny fiainako toa efa voaozona tokoa e. Efa gadran'ny fitaintainana. Fiainana efa tsisy dikany intsony ny ahy. Andray, aza miteniteny foana ohatr'izany ka! Eny e, tsapako ny fitiavanao ahy akia. Ary ny fitiavako anao ihany koa no mbola mahery ato amiko ato ka manome hery ahy mihoatra an'ity hery tsy fantatra toa mandrahona ny fiainako isan'andro ity. Misaotra Rivo a! Tsisy isaorana akia. Tia anao ange aho e! Za ihany koa nge tia an'i Diary e! Aa, ary andao ary aloha isika sy ianao hiala teto amin'ity toerana ity amin'izay ka! Efa mandeha ihany mantsy izany ora izany. Hatramin'izao tokoa dia mbola tsy mitombina foana ny saiko. Hum. Hafahafa ireny zava-mitranga ireny ka. Tsy afenina aloha fa tena matahotra aho miaraka amin'i Rivolala amin'izao toe-draharaha izao. Nefa toa mahery ny afom-pitiavako azy ka. Dia handao azy ao anatin'ny fotoan-tsarotra toy izao ve aho? Dia inona fotsiny nefa ny ananany ahy raha izany e? Tokony hifanome tanana tokoa, indrindra indrindra fa izaho olon-tiany. Nefa raha tena sainina ange e, toa tsy hahavita inona eo amin'ny fanampiana azy aho e. Eny fa na dia ny tenany aza. Amin'ny lafiny faharoa koa, dia vadim-behivavy avokoa no hita ato. Vehivavy no iharan'ny herisetra. Izaho anefa vehivavy ary tena mifampikasokasoka akaiky dia akaiky amin'i Rivolala. Dia rahoviana ny anjarako? Ary ny mahagaga ihany koa dia ny tsy fahafantarana ny fianakavian'ny razana sy ny mombamomba azy ary ny fanadihadiana manodidina ny fanjavonany. Mba aiza ho aiza izao ny polisy? Eny e, Andriamanitra tokoa sisa miahy ny fiainako fa tena tsy tompon-tsafidy intsony aho. Efa mba nahita azy ity ve aho? Olom-pantatro ve? Humm, andraso tokoa e! Ohatran'ny efa. Ah, marina izany. Diary, manahoana ianao? Faniry, oay! Manahoana Faniry? Izao hitanao izao e! Ie, ka inona no vaovao hatramin'izay ela tsy nihaonana izay? Humm, tsy misy niniana ity e! Fa manao inona aty hoa Faniry e? Mba mandehandeha re e, tsy misy atao e! Aiza koa no dia hoe tsy misy atao? Dia raha ohatranao izao ve? Tsy hita re izy ity ry Diary a! Ka mba ataovy hita amin'izay ary e! Ianao ity koa ry Diary raha mahazo vazy a! Ie, fa andeha ho aiza aloha ianao izao e? Andeha hody aho izao ka! Fa ahoana? Ka tsy maninona ary ve raha mba miaraka aminao aho? Sa manahirana? Odry, tsy zarako tokoa aza ve e? Hay! Amin'izay aho mba misy namana. Sady mba miresadresaka fa tena efa ela izay tsy nifankahitana izay a! Hum, dia mba manala fahanginana koa Faniry amin'izay. Fa tsy mitaingina an'iny bisikileta iny an! Ka mahazaka antsika sy ianao ange aty raha ohatra ka vizana ianao e! Ie, ataovy tsara mananihany ahy eo. Raha tratrany aho amin'izany angaha ho vita mora? Dry, fa ho tratran'iza ka? Fa angaha hono ny ahy nanao ratsy? Fa ny ankizinao ka! Ty ianao koa ry Diary dia efa mahay milaza ery ka! Ka tsy marina kosa ary ve izany? Tena tsy any e! Fa ahoana? Mba miangatra tokoa ianao lahy. Humm, tsy azoko. Tsy haiko raha tadidinao ny tantaram-piainantsika. Fa inona aloha no tena tian'i Faniry hatongavana e? Hum? Fa ahoana no mahatonga an'i Diary hametraka amiko an'izany fanontaniana izany e? Tsotra fotsiny. Hum, hoe ahoana? Taky ny nampatsiahivanao any ampahany tamin'ny tantaram-piainako izay efa lasa ary nataoko hadinoina tany. Mbola tsy afaka ato an-tsaiko ry Diary le fehezanteny tokana nandrava ny nofinofiko rehetra. Faniry! Hoy ianao tamin'izay, tamin'ny feo feno alahelo tokoa. Raràn'ny raiko tsy hiaraka aminao intsony aho ry Faniry a! Aza tamberina amiko intsony izany Faniry a! Miangavy anao aho, efa nataoko hadino mandrakizay izany. Ny lasa nefa tsy mba fanadino ry Diary. Hum, aleo ny lasa homba ny lasa e! Sady isika sy ianao aza efa samy nanaiky nijanona ho mpinamana fotsiny ihany. Eny e, fa ny tiako lazaina aminao koa ry Diary dia izao a. Hoe ahoana? Ny teniko tamin'ireny fotoana ireny dia mbola mitoetra hatrany. Aleoko tsy misy toy izay tsy ianao niaraka amiko hamakivaky an'izao fiainana izao ry Diary. Tsy mbola niova ny fitiavako anao rahavako. Ka mbola ho sendra ny tianao ange ianao ry Faniry e! Mbola ho avy ny anjaranao. Ny anjarako ve? Hum. Sady ny tsy azoko ihany koa ry Diary dia izao a. Ahoana indray e? Hoe inona tokoa moa izany no tena antony tsy naneken'ny rainao ny fiarahako taminao? Eo no mbola mahagaga ahy. Aa, ok izany ry Faniry ho any a. Fa nahoana kosa e? An? Ny andro rehefa manan-tantara dia tsarovana foana. Dia sahala amin'izany ihany koa ny teny. Mikasika sy ianao ihany koa aza anie izao efa samy manana ny fiainantsika e. Dia midika ve izany f'efa manana ny olon-tianao koa ianao? Faniry, mitady hiverina ato anatiko tokoa ny tantarantsika fahiny. Fitia voarara anefa no efa nisy teo aloha. Nefa. Ho resiko izany fisamboaravaran'ny foko izany. Mbola tia ahy ve Diary? Diary a! Fa maninona ianao no tsy mamaly ahy a? Hay, toa mbola tsy ho tanako intsony izany ranomasoko izany. Inona re no ataoko e? Efa fantatro tokoa ry Diary a. Efa fantatro fa na ianao aza tsy nanaiky an'ireny didy ireny. Saingy nahery loatra tao anatinao ny fankatoavana ny ray aman-dreny. Saingy efa nitombo taona ianao izao ka anao ny safidy. Aa, aleo angamba avelako eo ianao ry Faniry a. Amin'ny manaraka indray izany resaka izany tohizantsika raha mbola tafahaona isika sy ianao. Andraso aloha e! Izay e! Veloma ianao! Diary a! Diary! Andraso vetivety aloha a! Taxi! Taxi! Hay marina. Dia lasa ihany izy marina. Diary. Diary. Hitako indray ianao ankehitriny. Dia tsy haiko ny tsy hahatsiaro ny tantarantsika. Diary. Eny e. Mbola tia anao tokoa aho rahavako. Mbola tia anao aho nefa indrisy. Tena mbola tsy mety afaka ato an-tsaiko ny zavatra niseho teo ireny an. Hitako indray Faniry. Faniry. Aa! Tsy azoko ihany koa hoe nahoana ary isika no natao hihaona indray amin'izao fotoana izao? Toa manao ny tantara efa navelako hangina indray iny fihaonantsika iny. Faniry. Tsapako tamin'izany ihany koa fa mbola tsy lefa ao anatinao ny fitiavana ahy. Ary za? Andraso aloha e! Aiza moa ilay album iny? Taiza moa ilay nametrahako azy e? Aiza ary? Ah! Ty eto. Mbola voatahiriko ato tokoa mantsy ny sarin'i Faniry. Faniry an! Ataoko tokoa angamba fa tsy hanome tsiny ahy ianao. Ary andraso e! Ah! Ty izy eto mitsikitsiky ery. Aleo rangahy torano ity an! Aiza moa ilay briquet teo? Dia ho sahako ve nefa ny handoro an'ity? Hum, tena tsy ho sahiko ka. Tsy sahako. Ha? Ah, dry. Efa tonga ato ianao anaka? Ah, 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 dada? Tena mba tsy reko mihitsy ange ny nidiranao tato e. Marina moa? Vao io koa ange aho vao tonga fa tsy hoe efa ela be akory e! Hay ve e! Dry! Ary avy nitomany angaha ianao izany? Aa an ka! Fa naninona ary ny zanako e? Tsy nisy niniana akory re ry dada a! Ka. Aa aa! Aleo mihitsy ny ahy aloha andeha ry dada hivadika atsy amin'ny efitranoko atsy ambadika atsy ka! Ndeha ary anaka! Dry! Fa maninona koa ary izy iny? Humm, dia tena tsy fanaony mihitsy anefa izao ka. Ary inona iny zavatra afeniny amin'ny tanany ilany iny? Toa sary no fahitako azy. Dia ho iny sary iny ve izany no. Nefa dia sarin'iza? Ary toa. lasa saina be hoa enao zany patro a! Hum? Ah ah, aiza ise ihany e? Hein, fa hono tokoa patro? Hum, fa inona hoy se ry Naivo? Fa marary angaha mademoiselle Diary iny? Hum, ah, fa marary ahoana ry se? Ka ohatran'ny hafahafa izany hoa izy androany e! Tsy ohatran'ny isan'andro. Ahoana no ilazan'i se an'izany? Ka hitan'i patro, ny fahitako azy teo ange dia tena ohatran'ny olona misy problème be ireny mihitsy e! Mbô marina moa o? Eny e, nefa mety misy zavatra manahirana azy tokoa angaha ry se amin'ny fianarany ka mahatonga azy hanao tahaka izany e! Ka raha zany tokoa moa no izy patro maninona? Fa raha zavatra hafa no hanahiranako no. Ee, aza alefa lavitra amin'izany ny ahiahin'i se ry Naivo a! Eny ary e! Fa lasa aiza tokoa aloha izy teo iny e? Lasa nivadika ao an'efitra ilany ao izy ry se a! Ka hitanao amin'izany ary patro. Eny e, aleo aloha jereko vetivety izay fa. Mandehana ny asan'se vonjena e! Eny ary patro a! Zay fa lasa aloha zany e! Eny ry Naivo a! Mikatona fotsiny io fa avy dia ato seho e! Hay ve dada e? Ee, za ihany tokoa ka! Fa misy ilan'i dada angaha? Tsy izany fa tena nanany aminao aho anaka. Fa ahoana? Hono hoa? Maninona ianao e? Misy olana mahazo anao angaha? Efa nilaza tamin'i Dada aho hoe tsy maninona izany ho'a. Fantatro ange fa misy zavatra mampiady saina anao indray e. Lazao amiko fa rainao ange aho. Ka efa hoe tsisy. Afaka manampy anao amin'izay rehetra manahirana anao. Fa hono tokoa ary Dada? Eny anaka. Fa inona tokoa moa izany no tena antony tsy nitiavanao an'i Faniry hiaraka tamiko tamin'ireny fotoana ireny? An? Efa tena nandinika tokoa aho mantsy dia. Ie. Hum, ohatran'ny tsy nisy antony mazava loatra fa avy hatrany dia didy jadona no navoakanao. Tsy nisy fifanazavana, tsy nisy fifampidinihana akory. Dia ary a! Fa ataonao inona tsika fonona moa izany resaka izany e? Tsy efa nilamina ve ny aminareo sy iny tovolahy iny? Eny e! Efa nilamina tokoa saingy. Saingy? Mba tiako ho fantatra ny antony e! Sao koa mantsy dia ho foananao ao anatin'ny iray minitra sahala amin'izay koa ny eo amiko sy olona hiaraka amiko io. Eny e, samy hafa tokoa izany fa izao fotsiny no ataovy an-dohanao anaka. Sanatria izay hanolo-bato mafana anao. Ary raha ny antony dia lehibe dia lehibe tokoa e! Fa antony inona anefa e? Mbola tsy takatry ny sainao izany, ary tsy ho takatry ny sainao ihany koa ka esory eo an-tsainao ny fikasana hahafantatra an'izany e! Tsy takatry ny saiko satria nahoana? Ny hany azoko lazaina aminao fotsiny dia hoe tsy mifanaraka aminao izy. Tsy izy no tokony hiaraka aminao ary tsy mila azy ihany koa raha mbola izaho no niteraka anao. Mbola averiko ihany an, fa miankina betsaka aminao ry Diary ny fanantenako rehetra ka saro-piaro aminao zanako vavy tokana aho. Eh, se ry dada e! Eh! Avelao koa aloha ndry fa handeha hitady sigara atsy an'efitra atsy e! Eny e! Na dia efa taona vitsivitsy aty aoriana aza aloha dia mbola tsy ahazoako valiny mahafa-po foana ny an'i Dada hoe inona marina no tena antony nandrarany ahy tsy hifanerasera tamin'i Faniry. Toa mahafantatra zavatra ihany koa anefa izy. Dia nahoana no tsy ambarany ahy izany? Hum. Mbola tena mistery amiko tokoa aloha izany e. Ny ho avy rangahy no ko hanambara an'izany. Diary. Dia nahoana tokoa moa izany no toy an'ny fifankatiavana eroa ao anatin'izao tebitebin-tsaina sy tahotra iainana izao e? Miaina ao anatin'ny fitaintaina sy fitiavana mampatahotra tokoa. Hum. Andraso aloha handamindamina kely an'ireto taratasy ireto vetivety aho dia hamonjy fodiana amin'izay ka. Hum. Sady mbola be rahateo koa ny zavatra tokony hoeritreretina ankoatra an'izany resaka izany ka. Ay, izy ity miantso ity. Ay chérie Diary marina e. Oui. Bonjour Diary. Ie. Fa misy inona e? Ah, ah re. Tsy izany fa ohatry ny hafahafa ihany mantsy ny fahenoko ny feonao ko. Ay. Ahan. Nefa izahay aza ange efa rava izao e. Efa mievatra sasany izao. Ka tsy aleo ve zany tonga dia any an-trano e? Sa ahoana ozy ianao? Aa, ka zao ankehitriny izao mihitsy aho dia efa miala aty ka. Mandamindamina kely ny zavatra ato fotsiny aho sisa. Eny e! Dia izay izany hoa, any tsika sy ianao mihaona. Veloma vetivety ianao. Dia ahoana re izany e? Celestine koa tsy eo anefa ity misy zavatra nafarako azy maika mikasika an'ity taratasy ity. Ahoana re no ataoko e? Ilaozany mandeha mankaiza koa ary re e? Tsy fantatr'i Celestine akory eny fa na dia ny fahatongavan'ilay mpisolovava hitady ahy eo aza izany rahampitsoko. Aa, andraso tokoa aloha hoe antsoina vetivety izy. Ie. Ka ahoana? Mandeha tsara ihany ny asanao ao izay? Ka atao ahoana moa e? Na dia eo tokoa aza ny hery dia ary ny zava-manahirana dia tsy maintsy atao ihany izay mampandeha azy eo e. Ka ianao aza ange izany mba mahavita ny asanao ihany e. Ka tsy hita akia. Hum, za tokoa aza ao mantsy indraindray raha mieritreritra an'ireny zava-mahatsiravina miseho ao an-tranonao ireny an. Tena mihoron-koditra aho ry Vilala, marina e. Eny e, ka mbola mamantatra ny marina hoa tsika aminao e. Ny fitadiavana ny marina no laharam-pahamehana ho antsika ry Diary a. Fa ianao moa izany dia tena tsy matahotra intsony mihitsy tokoa ô. Fa nahoana hozy ianao? Asa! Amin'ny fiainana izao fatin'olona hafahafa isan'andro izao tsy hampatahotra ve hozy ianao ka? Ka ianao ara tsy rototra akoriko. Ka ny tahotra ve moa tsy hisy ihany e. Saingy hum, tsy manaiky ho resin'izany tahotra izany aho, no sady tsy manaiky ho resin'ny fahavaloko ihany koa e! Hiady aho aloha. Ka herin'ny maizina ange no iadivanao Rivo e! Amin'ny fomba ahoana moa no nandavoanao an'izany? Amin'ny lafiny iray. Manaraka izany koa, ny mahagaga amin'izy io ihany koa dia hoe nahoana ny vehivavy avokoa ireo iharan'ny herisetra, ary nahoana no maina ny ràny? Inona ny anton'izany? Ka izany rehetra izany no ezahana takarina raha toa ka takatry ny saina ry Diary a! Hum, ary inona koa ny dikan'ireny diam-bangy amin'ny tendan'ny razana ireny e? Teo ve izany nanekerana ka nitsentsefana ny ràny? Lavaka, lavaka kely anankiroa izay toy ny diam-bangy no hita eo amin'ny faritry ny tendany e! Hum. Inona no hevitra fonosin'izany fitsentsefana rà izany? Asa! Hum, zavatra tsy azon'ny saina ekena velively. Zavatra tsy eken'ny saina tokoa, nefa dia iharany isika ankehitriny. Sarotra tokoa ny toerana misy antsika ry Diary a! Fanaham-biby ve sa fanahan'olona ny ananany? Habibiana miaro herisetra. Hatramin'izao fotoana izao tokoa aloha dia mbola vehivavy hatrany ny anjadian'ny famonoana. Dia hiandry ny anjarantsika ve izany isika vao handray fanapahan-kevitra hentitra ianao e? Ny fanapahan-kevitra hitanao anefa dia tsy misy ankoatry ny fampilazana ny manam-pahefana. Izay ihany ny anao, tsy izany? Izay aloha e! Raha mahita tokoa fa hery tsy mitoviko. Hah! Heverinao tokoa moa fa raha manam-pahefana no mikaroka ny marina amin'izy ity dia hiravona ao anatin'ny fotoana fohy araka izany ny raharaha? Tsy mba azo antoka kokoa isika amin'izay ko. Tsy hadalako tokoa ry Diary ny mitazona izao eto am-pialanantsika sy ianao samirery toy izao ah. Ianao moa ve tsy kiriana foana e? Aza adinonao kosa anefa ry Volala a! Fa na ho haingana na ho ela, tsy maintsy hipongatra ny marina amin'ireny faty nalevintsika an-tsokosoko ireny, rehefa hikaroka azy ny fianakavian'ny razana. Raha tsy hoe ianao angaha no hanoro io toerana fandevenantsika azy io, any amin'ny polisy izany? Manao fikarohana ange ry zareo e! Aza adinonao mihitsy izany. Na hitady tokoa aza ny polisy, rehefa tsy hahita porofo eo izy, afaky ny hanao inona e? Ohatran'ny moramorainao ange izy izany ry Volala e! Aa! Resaka lava izany ry Diary fa aleo hanina ny sakafo a! Sady mba maika hitsotsotra koa ny tena e! Ianao angaha tsy te hatory? Oay! Tapitra sahady hono ilay film teo. Eny hoa! Eny e, efa ela kosa izay ko. Ie hoe jereo tokoa ny famantaranandro e. Jereo tokoa e. Oay! Hay efa somary lasalasa ihany izany olo izany ry Diary a! Hay! Amin'ny 9 sasany alina izao. Jereo amin'izany aho. Tena variana marina isika roa no. Aa! Andao aho atero amin'izay ry Volala a! Marina tsy tena ho be dia tia mihitsy angamba ny efa lafo raha izao. Tsy ho be dia ahoana e? Amiko. Ianao ve ry Diary dia mbola zazakely foana? Ka na tsy zazakely kosa aza ve dia hijanona alim-be aty ohatran'izao? Eny ary e! Ka andraso vetivety aloha hanao kiraro ary aho dia lasa tsika a! Ary mba haingankaingana moa efa amin'ny 9 sasany ange izao e! Ianao kosa. Zay, zay ary e! Andao amin'izay! Dry. Fa inona koa ary no nanjo an'ity fiara ity re? Fa maninona tokoa izy izany e? Marina raha mety velona mihitsy izy izany ko. Fa misy inona ry Volala? Aa. Dia tsy haiko izay mampanorana azy io re ry Diary a! Nefa dia vao avy nendrika avy any am-piasana mihitsy ity io hariva io. Tsisy problema na dia kely akory aza. Marina mafy tsy vao mainka miampy eto ihany ny fahatarana. Aa. Andraso aloha hojereko vetivety hoe. Ndana ary. Ah, tsy naharitra mihitsy ny aho fa nivoaka fa misy inona e? Hum. Dia tena tsy haiko mihitsy re ry Diary izay mampitokona azy toy io a! Mijery anefa tsy hitako izay mety ho olana ao. Dia inona fotsiny izany? Ny tena rahateo koa moa tsy dia havanana loatra amin'ity fikirakirana azy ity ko. Mety e! Dia ahoana izany e? Ah, ah, tena tsy misy hevitra intsony ity ry Diary fa aleo ianao mijanona matory aty ka. Inona tsara hoe? Tsy maintsy mijanona ianao raha izao e. Fa miteniteny foana ve ianao ry Vilala a? Fa miteniteny foana ahoana re ahy? Ka zao efa iarahana mahita izao kosa ve ny olana ry Diary a! Hamavaninao ange izy izany e! Eritreretinao tsara an! Fa raha ohatra ary isika ka hoe hanakana taxi na taxi be, ataoko fa efa tsisy intsony izany izay. Ka raha ohatra ve handeha maizina any, aa! Aleo rangaha mijanona ety amiko a! Hijanona aty aminao ve? Inona re ny olana amin'izany akia? Aa! Tena tsy lasa ry Volala. Ody. Mba fotana mahafaty aho raha mba hijanona aty aminao izany. Te ho faty? Eny e. Dia ahoana rozy ianao rehefa tsy mety ny soso-kevitra natolotrinao teo e? Andao aho tery mody. Ah, ka le hiverina handeha tongotra mihitsy ange ry Diaro no tena mahakivy ahy e. Za efa hitanao ihany fa reraka avy niasa. Efa niditra tamin'ny 6 maraina aho izao teo androany. Mbola aiza koa anefa ity misy ny fonenanareo? Ka dia ahoana ary e? Ka maninona moa raha ohatra ka hoe izao indray ary no atao e? Hoe ahoana? Antsoy fotsiny ny olona any aminareo hoe mba tsy hitebiteby izany e, fa hoe hijanona aty amiko anie. Nefa ange ry Volala, tsy ry zareo mihitsy no mampaninona ahy akory e. An? Eny e, izany ve moa tsy hipetraka ihany fa le hijanona hatory aty aminao mihitsy no tena olako. Ouf, ka tsy hitako intsony izany izay izy ko. Dia ianao ve Rivo izany dia tena tsy anatitra mihitsy kosa? K'efa hoe mijanona hoa. Za hoa tsy afaka ny hijanona aty mihitsy, efa nilaza taminao aho. Eish diary koa. Ka tsisy inona izany re eo e. Hum, tsy mandry amin'izany ny saiko e. Dia andro efa alim-be izao ve dia mbola tsy tonga ato an-trano foana Diary e? Fa ahoana ary? Na dia inona kosa aza ve ny zavatra toa any ivelany any dia. Humm! Amin'izay tsy mba miantso mba mampilaza izay antony hijanonana any ela tahaka izao. Haha! Ohatry ny misy zavatra tsy mampandry ny saiko mihitsy ka. Andraso aloha antsoiny aho. Ha! Toa tsy mahazo. Andraso indray aloha e, averina indray mandeha e. Humm, tena tsy misy. Fa ahoana ary? Naivo a! Naivo a! Ahoana izay patron? Fa tamin'ny firy Diary no niala teo anikeo maraina? Ny ora nialany teo ve? Ie, tamin'ny firy? Humm ka ohatran'ny isan'andro ihany ko latsaka antsasak'adiny amin'ny ora fidirana. Ah, dia tsy nody atoandro teo ve izy? Aa, toa mbola niverina nisakafo teo izy ka. Izay indray vao lasa. Fa ahoana? Hay! Fa ahoana patro a? Fa angaha moa mbola tsy tonga teo izy? Hatramin'izao ry se a! Mbola alina kosa izany ko! Nefa ve tsy nanafatra tamin'i se izay mety alehany izy izay atoandro teo izay? Humm, tsy nilaza n'inon'inona tamiko izany mihitsy izy aloha e! Eo indrindra ange ry se no mampisalasala a! Kanefa ange patron na dia fianarana inona aza ve dia mbola tsy mifarana zao ihany. Raha ny fandaharam-potoanany aza ange ry se dia tena tsy tokony hiverina intsony izy ny hariva e! Zany a? Hum! Izay izy lasa any amin'ny namany any angaha? Eny e, kanefa na dia izany aza hoa dia mbola tsy hody any kosa ve e? Ka io mihitsy no efa anafarako azy foana e! Ny tena vehivavy amin'izay tsy mba mahalala mitondra fiara akory rehefa mandeha lavitra. Sh! Ka ohatran'ny tsy dia mahavatana amin'i Mademoiselle Diary iny ange hoa patron ny mitondra fiara rehefa mivoaka ny trano iny e! Izay no tena fahavoazany ko! Fa aiza ny tranon'izany namana izany raha ohatra ka alehako any vetivety e? Ka angaha hahita intsony hoe aiza amin'ireny namany be dia be ireny izy izao e? Dia izay tokoa izany izao no olana ko. Za eto izao efa mitaintaina ery ka. Mitonia ihany aloha ianao patron fa tsy ho tonga eo ihany ve izy a? Eny e! Sady avelako eo koa aloha ianao fa andeha hanary faka ka. Andeha ary ry se a! Ah! Za eo ambavahady zay kosa angamba ka. Andraso aloha vohaina. Ah, fa ahoana ny anao zay e? Ary iza moa ianao? Hay ve, za ihany ka. Inona ny anao zay ry tovolahy? Tsy izany hoa fa saika hitady an'i Diary aho fa mba ao ve izy izay azafady? Dry, fa ataonao inona amin'ity andro maizina ity ary? Misy itadiavako azy fa ao ve izy e? Ka tsy ato izy e! Za koa ary eto mba miandry azy ko. Tsy ato izy rangahy ty e! Fa ahoana e? Zanakao ve rangahy ty dia tsy ho ao fa avelanao handeha amin'ny andro maizina any e? Huh! Mba fantatrao moa hoe amin'ny firy izao andro izao? Fa tsy fantatro hoe inona koa moa no tokony hidiranao amin'izany? Fa ianao koa moa no iza, an? Ohatry ny hafahafa izany ity tovolahy ity. Hitady an'i Diary hono. Sao mba misy ifandraisany amin'izao tsy maha eto an'i Diary izao ary? Fa ahoana ary? Marina ary ve ny voalazan'ny rainy fa mbola tsy ao Diary? Raha izany ve nefa no marina, tsy ho zava-doza ny miandry an'i Diary? Enga anie ka ho tsia. Ahy iny, ary tsy hanaiky aho. Ary endrika ohatran'ny tsy zoviana amiko ange ianao izany ry zandry e! Marina? Nefa taiza tokoa moa? Ary izay aho izany vao tadidin'i Ingahy Ravelojaona hatrizay nahatongavako teto izany e! Ah! Ary hay ve elah? Faniry! Fa heverinao fa efa maty aho angaha? An? Fa inona le ty no mbola ataon'lah ty ah? Hum? Inona no mbola akanisan'lah ty ihany? Moramora ihany ianao ah! Lasa elah mandeha zao ankehitriny zao ihany fa tsy misy ilako an'lah eto. Moramora ianao ah! Moramora ihany ianao Andriamatoa. Fa moramora an'lah amin'inona e? Tsy mazava amin'lah ve zany e? Sa mbola inona koa no tadiavin'lah an? Mitandrema ianao ah! Raha i Diary zanako le ty no tadiavin'lah tsisy io ah! Eh, tsy omeko an'lah olona tahaka izao mihitsy ny zanako. Ataoko fa mazava amin'lah angamba izay ah! Mitandrema ianao ry ingahy Ravelo fa ianao ange ka tsy misy dikany amiko inona akory ny mamarana ny tantaranao e! Eny fa na dia izao ankehitriny izao ihany aza raha tadiavinao izany. An? Raha izany hatezerako izany tokoa mantsy no ampariko aminao a! Ha! Angamba tsy ho zakanao velively. Ka tsy ilaiko elah le ty e! Hafa ny taloha e! Hafa ny lahy amin'inona? Amin'izao aza angamba elah manoatra telo avo heny noho ireny taloha ireny. Tsy tonga hifandramatra aminao koa rangahy ty ny anton-diako eto a! Fa zao ataon'lah zao ka! Eo ny mody manetsi-keloka eo. Diary no ilaiko. O lehibe a! Fa heverin'lah moa fa tsy fantatro ny marina momba an'lah? Ny tantaran'lah ange lehibe ka eto am-pelatanako ohatran'izao e! Iray minitra elah dia midoboka re ambany atsinanana raha mitady ny adaladala amiko eo. F'inona koa no mba fantatrao momba ahy? Tsy te hilaza zavatra betsaka aho fa lasa fotsiny lah mandeha dia ampy izay. Eny e! Andeha tokoa aho. Ka mandehana elah! Nefa izao a! Ataovy ao an-tsainao tsara fa mbola ho avy aminao ny tsy mety indray andro any. Fa tsy hadalanao akory no hanakana tsy hitia an'i Diary. Fantatro tokoa fa mbola tia ahy saingy noho ny tahony anao dia. Eny e, lasa aloha. Za ange le tia no rainy e, fantaro zany. Sy lasa koa ary angaha? Lasa koa alah mandeha any e. Zany mba ianarana mandrahona. Lasa elah! Rivo! Ah! Fa ahoana e? Tsy nahita tory mihitsy aho ka. Fa maninona? Areto aloha io jiro io. Ah ah! Ianao ity kosa ry Diary dia efa tena mandreraka mihitsy ka. Andraso mihitsy ny aloha hiarina eto. Hay! Fa misy inona ary e? Matahotra aho Rivo a! Matahotra aho a! Fa za maninona aminao e? Ka misy inona nefa resy eo eo e? An? Tsisy niniana akory. Rivolala, aleo za andeha hody. Ary, o ry Diary a! Amin'ny folo sy sasany alina ange izao e! Andeha hody ahoana ary ty ianao? Izao fotsiny ny teniko aminao farany a! An? Anaty tanà ianao sa tsia? Fa maninona nefa raha. Valio fotsiny aho a! Tena mandreraka koa izany ravehivavy ka! Raha manino maninona any ange ianao ka tompon'andraikitra tanteraka aminao aho e! Izao anefa. Manohy ny ala-nenina aminao. Raha handeha any aho za no azonao antoka kokoa noho ny fijanonako eto aminao eto. Rehefa tsy laitako raràna ianao izany dia tsy maninona fa mandehana mody any konko. Eny ara fa lasa koa aho e. Veloma ianao. Mandreraka izany ravehivavy. ny an'i zandry izay. Tay zoky mba ampio arizato kely ihany ity arizatoko ity mba anisiako cochom kely mille francs fa tena ohatran'ny mba manimanina nefa tsy ampy ny volako a. Ohatrinona no tadiavin'i zandry? Arizato ihany e. Tsy olana raha izany e, andraso. Ity ara ry zandry e. Dia merci rangahy. Tsisy fisaorana letsy ry zandry kely e. Ary hono hoa, sao dia mba afaka miara-mipetraka aminareo eto aho aloha e? Hum? Tsy maninona ka, mandraisa seza. Ary nareo ahoana, tsy mba melimely kely angaha so? Aa, ataovy ho anao ihany io e. Io aza ve efa kely dia mbola. Ka tsy olana ange fa aty ny ifampizarana e. Ataovy hoa. Fa tsy mamely mihitsy angaha so ahoana e? Mila maka saina kely aho aloha fa tsy izany e. Izany an? Misy zavatra goavana mbola miandry ahy mantsy amin'izao. Marina hoe? Ary nareo izany dia ho aiza no nivily? Raha ny tena marina dia nanary fako no nialako tany an-tanàna e. Izay hiverenako any indray tsisy olana fa efa matory ny olona angamba izay. Ka raha tsy misy mamoha trano amin'izany dia ahoana? Dia ao amin'ny garage aho no matory ka. Ny fanalahidy ange efa aty amiko rahateo e. Hay ve? Hum. Fa ilozako angaha aloha nareo fa ohatran'ny handeha amin'izay an? Ie, omen-dalana ary nareo e. Dia mbola mamerina ny fisaorana ihany e. Ie. Ary aleo aloha taperina ity dia ndeha hiala eto koa sao dia diso fotoana eto. Andriamanitro ô, ty fahasahiako e! Dia tena vitako tokoa mantsy ny namakivaky ity lalana ity amin'izao nofo izao. Mba sahy ihany re ry Diary ka! Jereo nefa raha tsy efa tena mangina tanteraka ny lalana. Na dia fiara iray aza tsy misy mifanena intsony. Nefa aloha aleoko lavitra misafidy izao e, toy izay mijanona tany. Raha vantany vao hita fa nisy olona ny fiaran'Andriavolahy dia. Andraso aloha handeha mafimafy ihany. Aiza ary no mbola tsy tratrako ihany e? Efa ela ihany anefa izay nanenjehako azy izay. Aa, andraso atao mafimafy ihany ny fandera izany. Mino aho fa mety ao alohaloha ao angamba. Aiza raha mbola tsy tazana ihany. Efa hatrao amin'ilay bara fisotroana no nitazana an'izay andalovany. Tsy nandalo izy, na ny fiara tokony hitondra azy aza. Efa mba tadidididiko ihany mantsy ilay loko sy laharan'ny fiaran'ilay tovolahy miaraka aminy iny. Raha izany dia mety mijanona any Diary. Raha marina koa ny filazan'i Ravelo fa mbola tsy tafody izy. Dry? Ary iza koa ary io olona tazako io aloha izany? Sao le razoky niaraka tamiko tao amin'ny bara tao ihany? Ekany! Tao taty ihany tokoa ny lalana e! Ee! Sady mifanao aloha sy aoriana teo ihany koa no nivoahanay tao. Ary tena izy io raha izany ka. Nefa andraso e. Io io fa tarafin'ilay jiro mipoty io. Aa! Toa tsy par-dessus lava be nefa ilay akanjo nanaovany teo. Aa! Tena tsy izy io ka. Ary hum, ohatran'ny hafahafa ange izy izany e. Andraso aloha andeha haingankaingana noho izy aho fa ohatran'ny misy zavatra hafahafa izao ka. Zon'olon-dratsy ary io. Andriamanitro ô, marina tsy ohatran'ny misy olona manaraka ahy io aoriana io. Fa avy taiza tokoa ary io tsy tandroko mihitsy anie e! Sa avy etsy amin'ilay lobolobo avy nolalovako tery aloha tery? Tena olon-dratsy io. Ary andeha ho aloha handanako mafimafy mihitsy. Jereo ange raha tsy ny diako ihany koa niarahana e! Inona re no nataoko? Hiantso vonjy ve? Iza anefa ny handre ahy amin'izao? Tsy aho izany vao tena ho faty. Andriamanitra ô, ampio aho. Aleo aloha sady mitodika any ihany aho ny handeha. Ah, ah, ary inona izany avoakan'izany? Ah, toa antsy, antsy lava lela tokoa. Ah, aleo te hantsoko vonjeo ka. Vonjeo! Vonjeo e! Vonjeo! Tena tara loatra marina fa lasa ihany ilay fiara. Efa mba nihazakazaka ihany aho nefa. Loza izany marina. Nisy vehivavy iray nifoha teo amoron-dalana ary iny izy no nirifatra toy ny tsy teo. Enga anie ka tsy ho diary no handeha amin'ity lalana ity amin'izao ora izao. Ah! Ary iny io mivalapatra eo afovoan'ny arabe io, andraso e! Ah! Ary toa olona ity! Ry lanitra o! Vehivavy efa maty ity! Efa maty! Vehivavy lava volo ary misy foloara mame mame ny tendany. Fa ahoana ary izao e? Le vehivavy teo ve ty? Dia inona re no ataoko amin'ity vehivavy ity e? Ho entina aiza ity? An? Andraso fa hitako ny hevitra. Mbola mampaka ny saiko mihitsy ireny zava-niseho alina ireny. Tena marina e! Ohatran'ny nofy avokoa eto ny fieritreretako azy. Tena efa tsy nihevitra ny tenako ho velona toy izao intsony aho marina. Saika maty aho. Antsy lava lela nefa tao aorianako hanindrona ahy. Niaraka tamin'izay anefa dia nisy fiara tamy avy any, nijanona teo anoloako dia nanavotra ahy. Nanatitra ahy teto am-bavahady mihitsy ara dia lasa. Ary tsy hitako ange ny endrik'ilay mpamily e! Satria ohatran'ny vetivetika teo ange dia voafatotra ny tanako sy ny tongotro ary ny masoko e! Dia iza ary iny? Tsy hilaza n'inon'inona ato an-tranon'ireny zavatra nanjo ahy ireny aho fa aleoko tazomina ho ahy samirery ihany aloha ka. Ha! Hay efa taitra ny zanako? Ie, mandrosoa ry dada a! Ary matory maraina ianao ty an? Zany e! Aiza kosa moko efa ny firy alina vao mody? Ka za aza ange efa saika tsy tafody taty mihitsy ry dada e! Ndry, fa tsy tafody ahoana? Zany ko! Efa saika tafandry tany aho. Dia saika hilafidafitra tany aman'olona tany izany? Ka izany indrindra ange no tsy nanekeko hijanona tany e! Fanampin'izay koa, ilay toerana misy an-dry zareo somary lavidavitra no mampatahotra ihany ka. Ka amin'ny sisa raha vao manomboka milentika fotsiny ny masoandro dia mahalala ny mody e! Eny re ry dada a! Izany raha ny nahatongavanao aza angaha reko intsony akory. Efa resy tory tanteraka aho. Taty amiko koa ange nisy fanalahidy e! Fa angaha tsy loza hoy ianao anaka ny niseho teto talohan'ny nahatongavanao? Fa nisy inona ry dada? Hum! Tonga nitady anao teo le sakaizanao fahiny. Inona? Zany hoa! Tonga teo tokoa izy. Faniry ve? Eny e! Iny zazalahy iny tokoa no tonga teo. Fa nanao inona taty hono? Hum! Mitady anao hono e! Hitady anao amin'ity andro efa mifiry alina. Andray! Izany ve? Tsy haiko hoe ataony inona amin'ity andro efa maizina ianao. Adala koa angambany iny ry dada ka. Izay mihitsy no nandrarako anao tsy hifanerasera tamin'izy iny intsony. Olon-dratsy ange iny ry Diary e! Olon-dratsy ange ireny e! Fa olon-dratsy ahoana koa e? Izany e! Za ndray aza teto no nianarany ny adalan'ny rahonana. Ohatra e? Zany raha tsy vava re zao, fampitandremana re zao, tabataba re zao. Fa ahoana koa ary izany mba ao an-dohan-dry Faniry izany e? Inona koa no mbola tokony hanaovany an'izany? Fa mbola mifanerasera angaha ianareo? Humm! Efa ela tokoa aho izay tsy nahita azy. Vao haingana sendra nifanena teny an-dalana izahay. Dia nifampiresaka? Fa ahoana kosa moa izay ry dada no tsy hiresaka? Hein! Tandremo anaka fa hanomboka indray izy izany an! Izaho moa tsy afaka ny hitsikilo izay ataonareo rehetra any fa anjaranao no mieritreritra. Eny re e! Izay fa matoky ny fahendrenao aho ary matoky ny fankatoavanao ny teniko ihany koa. Eny re ry dada a! Midira ô! Zay ihany ka. Hay ve Naivo e? Eh, manahoana ianao Mademoiselle Diary? Salama re ry Naivo a! Inona izay an'i Naivo izay e? Ah, tsy za fa nampilaza anao aho fa misy fiara mijanona miandry anao angamba io avelany io e! Fiara? Eny hoa. Aiza izany? Tsy fantatro fa mandehana aloha jereo any e! Andraso tokoa ary hoe e! Ah, hay ry Volala io. Fa inona ary no nahatongavany aty vao maraina? Andraso aloha hoe jerena any haingana. Fa misy inona mademoiselle? Aa, tsy misy niniana fa andraso eo aloha ary Naivo a! Ndana ary ianao mademoiselle a! Ohatran'ny misy zavatra manahiran-tsaina an'i mademoiselle za mihitsy. Hum. Fa iza ary io olona io e? Ah! Mety mba olon-tian'i mademoiselle Diary kosa angambany io ka no. Fa ahoana ry Vilala? Toa tonga maraindraina? Midira aloha ianao e. Hum, fa nisy inona? Ah, ho any an-trano aloha isika izao e. Tsy azoko mihitsy ka. Fa ahoana ary e? Andao re fa rehefa any izy azonao tsara e. Midira ianao. Ah, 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 Andriamanitro ô! Zao e. Fa ahoana izao e? Faty ho faty indray? Ie. Fatim-behivavy indray ity? Faty tokoa io e. Hay! Fatim-behivavy efa hatsatra, lava volo ary. Ary misy folara mameno tendany. Miampy an'ireo lavaka roa eo amin'ny tendany izay manambara ilay diam-bangy. Fa inona daholo ny dikan'izao e? An? Inona? Diam-bangy. Tantara nosoratan'i Sedera Nantenaina Rabearinala. Hovelomin'i Saholy miaraka amin'i Luc, Christophe Rabearimanana, Solofo José ary Nofy. Mandrindra ara-teknika. Mamy Arivony.